Zoma janoary 2024 toejavatra tsy fahita no miseho eo akaikin'ny kianja Masindapiera. Fianana iraisam-pinoana mamory religieux lasy vavy orthodoxe, protestante, anglikana ary katolika. Natao izany ao anatin'ny taona ho an'ny fiainana manokatena no taritin'ny Papa François. Izy raha teo moa dia avy ao amin'ny fikambanana Jésuita. Nandritra ireo andronionana sy dinidiniky ampiralahiana dia mianatra mifankalala ao anatin'ny fahasamihafany izy ireo ary mandalina izay itovizany dia koa ny fanolorantena miaraka amin'ny Kristy ao amin'ny antso manokana sy iombonana. Ny resaka tamin'ireo mpiofana ho Masera sy ireo Masera zandry miasa ho an'ny mahantry Masera Teresa ka hoy izy tamin'izy ireo hoe ny antsonareo dia tsy mba ny asanareo fa ny hofananan'i Kristy. Ary io fehezanteny io no misy fifanoherana ary nambaboahy tanteraka ka namaky lalana mahitsy tao am-poko ary nahasarika tokoa. Hinao fa ny ao anaty mason'i Jesoa toy ny raikitra ny tsara atao anatiko ny fijeriny, ny fiadanany, ny fitiavany. Miseho tato anatiko ny fitiavana mafiorina, tsy mivady, mafy toy ny vato izy io. Ny ainako ny traikefany hoe tiana tamin'ny fomba mameno ny foko hatramin'ny hoe tsy omby azy tsony ny foko. Ny rongatra tato amiko ny filana maly trangam-pitiavana izay mameno hafalimbe tato anatiko io. Rehefa niditra tao amin'ny monastera aho dia tsy nitady zavatra hafa ankoatran'Andriamanitra. Tsapako fa tato anatiko dia nisy fitiavana izay tsy feno raha tsy amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Hatramin'ny fiandohan'ny kristianisma, lehilahy sy vehivavy maro no nisafidy hanokantena noho i Kristy sy ny vaovao mahafaly ka ny aina anaty fahadiovana, fahantrana ary fankatoavana. Sady fanomezana maimai-poana avy amin'Andriamanitra no antso manokana ny fiainana voatokana dia naka endrika samihafa nandritry ny taonjato maro fa matetika dia manana ireo singa fototra telo ireto dia ny fanokana tena, ny iraka ary ny fiaina anatin'ny firalahiana sy fiombonana. Ato anatin'ity horonan-tsara ity Net for God dia hitondranao amin'ny fionana amin'ireo manokantena ho an'Andriamanitra avy amin'ny fikambanana sy eglizy ary firenena samihafa izay mamaly ny antson'i Kristy tokana dia andao ny zavatra rehetra naraka azy. Ao Saint-Pétersbourg, tanàna lehibe faharoa ao Rosia, manana ponina 5 tapitrisa no naorina tamin'ny 1770 ny monastera orthodoxe Trinité. Masinda Alexandre Nevsky izay isan'ireo monastera faran'izay tsara sy manan-danja ao Rosia. Ankehitriny dia miisa 50 ny moanina ao aminy izay manarina indray ny fiainan-relijiosy mpitoka-monina taorian'ny fanenjena tamin'ny fotoana sovietika. Mampifandray fianambavaka lehibe sy fisokavana amin'izao tontolo izao izy ireo no ny toerana misy azy ireo Nevsky, lalana lehibe ao Saint-Pétersbourg. Marina fa ny ampahamibetsaka amin'ny fiainan'ny moanina dia iainana amin'ny fomba tsy hita maso, tsy azo tsapaitana ho an'ny fijery ivelany ary tokony hoy izany. Izany no fiainana lafatra ara-panahy ho an'ny moanina. Nefa misy faritra azo idirana koa
satria tsy toy ny hafa rehetra ny monasteranay fa eo avoan'ny tanàn-dehibe ny misy azy. Lazay fa Andriamanitra dia fitiavana ary izay mipetraka ao amin'ny fitiavana dia mitoetra ao amin'Andriamanitra. Ny moanina dia tokony ho vavolombelona amin'ny fiainany, ny fikambahan'ny fiainan'ny moanina dia tokony ho vavolombelona io fitiavana io. Fa azo atao ny miaina io fitiavana io tsy araka ny hevitra izao tontolo izao akory toy ny fahafinaretana, fa fitiavana toy ny fahafahana manolotra ny aina ho an'ny hafa. Способность жертвовать собой ради другого человека. Вот мы тут живем. Petraka manamorona ny arabe Nevsky indray izay izao ary tena sarotra ao anay izany. Tsaroko moan'ny fantatra iray avy any an-tenivohitra Atosy no natato aminay. Lano izay tenina izay dia namaly anay hoe tsotra ny zavatra rehetra ho an'ny olona izay tiaraka amin'Andriamanitra, izay mizotra makany amin'Andriamanitra, izay maniry ny araka aminy, miaraka amin'Andriamanitra foana izy na eo anivon'ny vahoaka azy na eny an-tsena dia ao amin'ny foana ny fahatsiarovana an'Andriamanitra. Izany no mahamanan-danja ny fananana fahanginana ao am-po. Главное, чтобы в сердце был покой и тишина. Ankehitriny, ao anatin'ny fahanginan'ny fony izy ireo, lehilahy sy vehivavy maro no maharay antsy manokana avy amin'Andriamanitra, hanaraka azy ary hanokana ny fiainany ho azy. Maseran'ny Clarisy Masera Milena, lehibe an'ny monasteran'ny Trevi ao amin'ny faritry Ombry ao Italia. Io laharam-pandiniana tena io dia naoriny masinda François d'Assise sy masimbavy Claire tamin'ny 1290. Tutto il desiderio, diciamo così, di Dio si è messo in moto in me. Ny fanirian'Andriamanitra rehetra dia nifohy tato anatiko tamin'ny fotoana nahitako fijaliana kaiky kokoa tamin'ny namparary olona iray tao amin'ny fianakaviako. Nampiboboky fanontaniana maro sy nampangetaeta hanorina trano mafiorina io fijaliana tao amin'ny fianakaviako io. Enina amby folo taona aho tamin'izay ka tsapako ny filana fa mila mametraka ny tongotra amina zavatra miorina tsara. Efa henoko ihany ny momba an'Andriamanitra ary ny noko. Saingy tsapako tato anatiko koa ny faniriana hahita mihitsy ny tavany ary niseho tamiko toy ny fitiavana mahery izy, mafiorina toy ny vatolampy. Teraka tato anatiko ny filana ny amaly io hetsym-pitiavana, mameno hafaliam-be io. Tsy nisy zava-dehibe nataoko tamin'izany. Tamin'ny voalohany aho dia nanao asan-tsitrapo, fivahinianana masina, nataoko avokoa izay rehetra nandalo ny saiko. Noho izany ary, miaraka amin'io faniriana manoloana azy sy tato amin'ny foko io dia notoizako natao ny andavanandro. Nandeha tany am-pianarana aho, nandeha tany amin'ny sekoly ambaratonga faharoa, tao no nanaovako ny fianarana literaira, fanatanjahantena, nianatra ny tendry piano aho ary tena nianara-dalàna toy ny tovovavy 27-29 taona. Quindi avevo una vita normale di una ragazza di 18-19 anni. Ma avevo un grande desiderio nel cuore, cioè quello. Kanefa nanana faniriana lehibe aho tao anatin'ny fokony mba hiainan'ny fiainako toy ny ainan'i Kristy, mitia toy ny nitiavany hatramin'ny fanolorana manontolo ny tena. Quando mi sono imbattuta in queste sorelle nelle Clarisse, ary rehefa niona tamin'ireo masera Clarisse reto aho na hitavy hatrany fa ny fomba nanehoan'ny fanoloran-tena dia mitovy tanteraka amin'izay tena nitadiavako. Ary tamin'izay dia nihevitra aho fa
toy ny fakankazo izy ireo izay fahatra tsy hita maso, manao ny asa tsy tazana loatra kanefa mampijoro ny hazo sy mamelona ny hazo. Che fanno un lavoro non appariscente, che l'albero si sostiene e che tutto l'albero si nutre. Tsy hoe nitsoaka ny fanambadiana akory aho ary inoako fa mety ho nanana fianakaviana finaritra miaraka amin'ankizy, saingy tena mifono mistera fa tena tonga mpakafy an'Andriamanitra mihitsy aho. Tao amin'ny fiangonana avy amin'ny protestanta sy ny fiambonana anglikana, ny antso amin'ny fiainana religiozy dia nomena lanja indray tao anelanelan'ny taonjato faha 720. Masera Benedikta dia ao anatin'ny fikambanany diakony Rely, ivondronan'ny religiozy avy amin'ny fiangonana protestanta samihafa. Io fikambanana io dia teraka tao Paris tamin'ny 1929, vokatry ny fihaonana nisy teo amin'ny ilay mpanorona azy Caroline Malvelsin sy pasteur iray Antoine Vermeil. Raha fotorina i Luther sy Calvin dia nanisy tsindrim-peo mivandravandra amin'ny fiainan'ny mpivady, dia saika nivady daholo ny 750 isanjaton'ny pasterantsika. Noho izany ny fiainan religiozy dia noahiahina teo amin'ny tontolo nisy atsika, teo amin'ny fiangonantsika, noverina aza ho mitsoaka ny fiainam-panambadiana sy tsy dia misy ilana azy loatra. Ary teo anelanelan'ny taonjato 720 dia nanjary nisy hetsika goavana teo amin'ny ankamaroan'ny firenena Europeana ary avy amin'ny firenena afriana protestanta rehetra, fa tao anatiny koa la Frantsa mitovitovy hetsika amin'ny karismatika taty aoriana, izay nisy vehivavy nanana io faniriana io rehefa nahita ireo masera katolika, fa izahay koa manana io faniriana ny anoka tena io amin'ny fomba ifotorana amin'Andriamanitra, nefa tsy nametraka ho olana amin'ny tokantrano izahay ny amin'ny mpivady izay misafidy ny fiainam-pianakaviana, fa izahay manana an'io faniriana io hanoloranay tena sy ho an'ny mahantra, hanoloranay tena ho an'Andriamanitra amin'ny fomba mahery vaika. De nous donner à Dieu de façon intense. Opéra Arnaud Bonassi dia pretra amin'ny communauté du chemin neuf, tompona andraikitra iraisam-pirenena ny tanora izy. Niorina tamin'ny 770 io fikambanana katolika manana antso amin'ny firaisam-pinoana io, ka mampivondrona mpitovy manoka tena lahy sy vavy ary koa mpivady sy fianakaviana. Teraka ary lehibe tany amin'ny tanàna manodidina ny Paris. J'ai eu une enfance très heureuse. Tena sambatra aho fony fahazaza, niaina tanatin'ny fianakaviana ny fanaraka tsara. Tamin'izao mpitovy no niova fony Zokla, nety tsara ny fiainany. Indray andro dia tonga tao an-trano izy sady niteny hoe: raha mba fantatrareo ny fitiavan'Andriamanitra anareo dia hitomany am-pifaliana areo. Tena nahasarika anay ny teniny tamiko indrindra. Nanaraka azy tany amin'ny toeram-pivavahana Marialy ireny aho izay nahitako ny finoana. Tamin'ny faha 12 taona i Arnaud no natao batemy. Ireo taona nianarany tao Paris sy Grenoble dia voamariky ny fahitany fiainam-panahy izay nampitombo azy tamin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Nisy io tranga rehetra io, fa teo koa ny tranga hafa fiainako fahatanora. Rehefa fotoan'ny fialan-tsasatra lehibe ohatra dia 2 volana amoron-dranomasina ny baky izany ho aho niaraka tamin'ireo namako. Fantatra avokoa ny ireo toeram-pandihizana isan-kalina hatramin'ny 4 ora maraina dia nanao surf ny tontolo andro. Ohatrany hoe tontolo roa samihafa no mifanerasera izay somary mifanipaka ihany. Kanefa io faniriana amin'ny fiainana manoka teny io dia mitombo tatanatiko, ka hoy aho hoe resaka mbola hodiniko any aoriana izany reo avita ny fianarako. Saingy nanao fietahana masina farany herinandro ihany aho tany amin'ny abe Hainaut-de-Combe. Nisy pretra namelabelatra amin'ny vaovao mafaly ny Joany faraka amin'ny 20. Arato rakotry ny hazandrano, hoy Joany tamin'ny Pierre, ny tompo io.
avy hatrany piera dia nisikina kanto sady nitsambikina tanaty rano dia hoy ilay pretra hoe tsy niterakory piera hoe andraso anatina kaiky isika namarina raha tena izy tokoa avy hatrany dia nitsambikina tanaty rano izy dia niteny izy hoe misy tanora mana fanontaniana amin'ny antso manokana kanefa mihevitra izy ireo angamba fa mila manao trakefany amin'ny toeran-kafa angamba mila manao andram-piainana miaraka amin'ny vehivavy aloha saingy eo indrindra izy ireo no mana fanontaniany amin'ny antso manokana fa tsy maka fotoana izy ireo ny anontany tena kory nandritra ny fanazavana io pretra io dia voakasika manokana aho izay noresahany dia miteny momba ahy avokoa ary naniry aho ny hanao toan'ny piera ny hitsambikina anaty rano dia nandeha aho na naka-hevitra tamina pretra nisafidy ny iofana miaraka amin'ny fikambahana chemin neuf aho ary toy nitsambikina anaty rano izany tena faly tokoa aho miteny hoe eny ho an'Andriamanitra ny afaka nanaraka azy tahaka izay efa naniriko azy ihany tena nanafaka toerana lehibe tato anatiko izany izay toa nidy foana teo aloha. Moi, on m'avait dit que, parce que vous n'avez pas joué depuis longtemps, on m'avait dit que les fois d'avant, vous avez gagné souvent. Je crois que le Seigneur a mis en moi une grande joie. Tena mametraka hafaliana lehibe ato anatiko Andriamanitra dia ilay hafaliana tafahoana amin'ny olo-kafa fa indrindra ireo izay tsy mahalala an'Andriamanitra kanefa koa izao dia voasarika amin'ireo olona lavitra an'Andriamanitra ireny mihitsy sy teny aminy fa Andriamanitra dia tia azy tsy misy fepetra ary afaka mahatoky azy tanteraka izy fa tsy hanenena mivelively izany efa nandalovako mantsy izany. Ny hafaliana lehibe faharoa dia ilay mampivondrona tena tiako be ao anatin'ny Eucharistie amin'ny fanomboana rehefa miteny hoe ombantsika mianakavy aniny Tompo dia io ilay zavatra tena ivon'ny fiantsoana ho religiozy ary koa tamin'ny fahatanyrako ilay miaraka mivavaka mibanjina ny Tompo dia hoy aho hoe hafalimbe ny mivavaka rodobe anoloan'ny Tompo. En regardant le Seigneur et je me suis dit mais quelle joie en fait de pouvoir ensemble être devant notre Dieu. In particolare mi aveva ny tena nanaitra manokana rehefa nahitany zareo masera Clarisy aho dia ilay fiainana miafina ity izay mahatonga anay ho toy ny sombon'ny fiangonana mitoetra ty afara raha azontsika ampitahaina miaraka amin'ny Moïse sy Joshua izay niady tamin'ny Amalek teo amin'ny lemaka ambany dia izahay no ampahany mijanona ao amin'ny avoana miaraka amin'ny tanàna misandratra mandritra n'ireo hafa izay miady ery amin'ny lohalarany ery. E poi ecco per il fatto che dia eo koa ny hoe fanatitra izy ireo tena mahatoky tokoa satria tsy mbola nisy andro na iray aza nampijanona ivavaka fanao isan'andro io hatramin'ny taonjato faha-13 niaraka tamin'ny Claire sy François d'Assise ary tsy mitsahatra mihitsy izany na ny alatsinainy na ny talata na ny Noely na ny Paka na ny 15 Aogositra ary hitako fa io fomba fanao io dia tena milaza zavatra momba ny fitiavan'Andriamanitra maharitra ho antsika ka miaraka amin'io maimaimpona io izay enti mamafy no manomeny fiainana manao fanatitra kanefa tsy ho fantatra velively ny hoe ahoana nampiasan'Andriamanitra ny fanatitra ataontsika na hoe aiza no ampitsomoka ny voatsara tsy anjarantsika no mijery izany fa manjary mandray anjara amin'ny fahateraham-baovao no antsika. Tao anatin'io fiainana maimaimpona fiainana miafina fiainana matoky io no nahitako fomba fahaizako mititoan'i Kristy hatrany ny fanomezany tena manontolo. Fino al dono totale di sé. Tsy afaka ny hiafinao amin'ny fonenanay izay tsy afaka izay amin'izao fotoana izao anidiny monasteranay amin'ny 7 arivo any aminay ny monastera dia misokatra amin'ny 9 maraina ka hatramin'ny 12 alina tonga manatona anay ny olona dia mandray azy ireo an-tanandroa izay ny tena tianay dia izy ireo miverina amin'Andriamanitra
izy ireo mahita indray ny finoanan'i Kristy mba hatsapan'izy ireo tena indray ao anatiny fa tsy vitany ety ivelany fotsiny toy ny fijery mijery fitaratra. Ireo mpirehetra ny fiangonana dia mampitafoana matetika an'io fiainam-bavaka amin'ny tokamona io amin'ny ranomasina izay feno vato. Samy manana ny bikany izay tsy misy ifandraisany amin'ny hafa ireo vato tsirairay avy, fa rano sy onja no mikiky tsy moramora mandravona ka samy mahita ny toerana avy vato tsirairay. Ary avy amin'izany dia mifampikasokasoka ao ireo moanina amin'ny fiarahana miaina ao amin'ny monastera. Indraindray aza dia mifandratram-po fa dia samy mahita ny bikany eny ny tsirairay ary dia mitombo ao aminatin'ny fahatsarana tanteraka. E l'elemento direi che può unire ny fiainam-piralahiana ao amin'ny fikambanana no singa afaka mampiray ny fanamasina sy ny iraka. Alohan'ny zavatra rehetra, ny fiainam-piralahiana dia tokony ho an'ny olona sy olona. Izy no mahanosika antsika bebe kokoa hatrany ho lehilahy sy ho vehivavy. Satria raha sady tsy lehilahy isika no tsy vehivavy, dia tsy afaka ho mpiralahy na ho mpianadahy. Ny faharoa dia ny fiainam-piralahiana izay teraka tao anatin'ny finoana lalilany maharay an'Andriamanitra. Masondà François avy ao Assise dia niteny hoe nomeny tompo rahalahy noho izany dia tsy izao no nifidy azy fa fanomezana avy amin'Andriamanitra izany, ary satria fanomezana avy amin'Andriamanitra izany dia mila raisiko tsotra amin'izao. Araisiny izany toy ny hanomezany azy antsika fa tsy hoe toy izay iriko arak'izay itiavako azy. E accoglierlo come lui ce lo offre, non come io vorrei che fosse. La vie communautaire est évidemment... Mazava ho azy fa fotoan-dehibe ny fiainam-pikambanana. Iainana tahaka ireo vondrom-pikambanana rehetra izay andalam-pikarohana izany. Kanefa voamariky ny fiainana samirery koa izay tena ilaina amin'ny fiainam-pikambanana mba hanamafototra io iray tafaombona io. Miara-miaino ny teny amin'ny famakinany tenin'Andriamanitra isan'andro na samirery na miaraka mamaky amin'ny vondron'olona. Io fiainam-pikambanan'ny olona ampiralahiana io feno fitiavana ary feno hafaliana io. Indraindray miome fatratra manao fety ary mahay miara-mifaly ao amin'ny fikambananay sy ireo fikambanana maro. Tsy mba mety leo izany fa feno fahavitriana foana. Ary izany dia fenoiny izay niainanay tamin'ny fifandraisana manokana amin'ny Kristy tao anatin'ny fahanginana samirery manokana. Ary izahay koa dia vehivavy ny fiangonana. Noho izany dia ny fankalazana ny sorona masina dia omenanay tsy tapaka. Indray mandeha na indroa isan-kerinandro ny toeram-ponenanay ary toana manandanja tokoa izany ka mialohan'izany dia afaka mangataka famelana amin'ny vehivavy avy raha nisy zavatra tsy netin'iseho toy ny ady tany an-kafa amin'ny adiady madinidinika. Ny fankalazana ny sorona masina dia fotoana manandanja ary fotoana hanovanany tsy mety eo anatrehan'Andriamanitra miaraka amin'ny ora rahavavinay sy ny olona hafa manokana ihany koa. Il est présent au milieu de nous, maintenant et à jamais. Et peut-être tout particulièrement ce qui est... Mampitombo ahy amin'ity antso amin'ny fiainan'i Jesosy ity dia mba ho an'ny Kristy ary koa ny hiaina io fifandraisana manokana amin'ny Kristy io, ilay fiainana mifanohitra amin'izany indrindra ny fiaraha-miaina amin'ny fianakaviana. De vivre avec les familles. Satria manko ny fahitako ireo fianakaviana
izay manolotra ny fiainany ary miaina feno ny hiraka iandraiketany na aiza dia manampy ahy atsapa fa tsy misy fahasamihafany ny antsonay. Isika rehetra dia samy voaantso anaraka ny Kristy tanteraka ary rehefa mahita mpivady miaraka amin'ny zanany aho dia tsapako fa ao anatin'ny hiraka ataony izy ireo. Ary koa ao anatin'ny fiangonana manolo tena izy ireo ary miaraka mandrakariva amin'ny zanany. Miasa ho an'ny zanany izy ireo ary miara-miasa aminy sy miara-miala sasatra aminy. Tokony haka io fotoana manokana io izy ireo iarahan'ny fianakaviana, iarahan'ny mpivady, iarahana amin'ny zanaka, iarahana amin'ny zanaka tsirairay avy. Izany rehetra izany dia mampitodika ahy amin'ny antsoko ka atsapako fa toy izany koa no tokony hiainako miaraka amin'ny Kristy. Toy izany koa no tokony ho fahavononako ho an'i Kristy. Ny fiainako amin'ny mahampanokatena ahy dia tsy hoe amin'ny valora ka hatramin'ny valora alina ihany fa amin'ny fotoana rehetra. Dans les constitutions de la communauté, ao anatin'ny lalam-panorenan'ny communauté du chemin neuf dia misy fehezanteny iray izay tiako manokana satria tamin'ny voalohany dia nanahitra sy nagaga ilay izy. Fehezanteny izay mivaky toy izao: isika dia tsy afaka hitoetra ao anatin'ny fiainam-pikambanana. Fa tato aoriana vao tsapako hoe marina izany, tsy afaka iorina fa-tsy ao amin'ny Kristy aho ary mety ho izay no fanamby. Tsy ny fitoerana ao amin'ny communauté du chemin neuf dia midika ho vonona tsy hitoetra afa-tsy ao amin'ny Kristy ary tsy hilatsapaka afa-tsy ao amin'ny Kristy. Ary ilaina ny mahazo tsara izany satria ny fahavononana ihetsika, ny fahavononana anaradian'i Kristy indraindray dia midika fahavononana handao, hifindra, fahavononana iova. Indraindray koa nefa dia mety ho fahavononana hijanona, izany hoe tsy hifindra fa fijanonana eo amin'ny toerana iray misy ahy, na mety ho miafina na mety ho miseho. Azo atao daholo ny zavatra rehetra, fa azo atao daholo ny zavatra rehetra satria izao mifatotra amin'ny Kristy ary mihorom-paka ao aminy. Ny teny amin'ity volana ity dia hita ao amin'ny Efezianina, toko 1:7 ka hatramin'ny 9. Isaorana ne Andriamanitra, rain'i Jesosy tompontsika, izay nifidy antsika tao aminy talohany nahariana izao tontolo izao, mba ho masina sy manatsiny eo anatrehany isika ary nanendry antsika raha teo tamin'ny mpitiavana. Nampamirapiratra ny voninahitry ny fahasoavana izany dia ny fahasoavana nanasoavany antsika tao amin'ilay malalany. Rehefa namasono, misaotra anao izay no ny fanomezana ny fiainana voatokana ary misaotra koa no ireo namaly ny antso anaradian'i Kristy ao amin'ny fiangonana tsirairay avy. Miaraka amin'ny Papa François mivavaka aminao izahay, ampanirio ao amin'izy ireo ny foto-kasambarany mahantra mba hizorany amin'ny lalan'ny fanjakana. Omeo azy ireo ny fo mampionina mba hamafany ranomason'ireo madinika. Ampianara azy ireo ny herin'ny fahatsoram-po mba hamiratra ao amin'izy ireo ny mahatompo an'i Kristy.